Soka Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makaneka fitsun, tungava malaki omni, magasai baulai. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. Soka Vitre, magasin baulai, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, anulchuanao ni vavo. Mbola vonona ny lalana iantsona ny fivoriana tsara-potoana solombavambahoaka hoe ny minisim-panjakana Arivo Rakotovao. Nanantitra ny fanohanany tsy misy fepetra ny mpitondra ankehitriny kosa ny lehiben'ny etat-major jeneralin'ny tafika malagasy raha nanontaniana momba ny fanangan'ny minisitry ny foloandaha azy ireo andray andraikitra manoloana ny raharaham-pirenena ankehitriny. Efa malalaka tanteraka i Marc Ravalomanana hoe ny minisitry ny fitsarana androany. Foana avokoa ve izany ireo raharaham-pitsarana mahakasika azy? Misy raharaham-pitsarana telo arahan'ny firenena frantsay maso akaiky ankehitriny. Isan'izany ny fandorana ireo teratany frantsay roa tany nosy be sy ilay famonoana frantsay tany Toliara. Ady fa tsy adidiny any atsimo ny praiministra Ravelonarivo Jean androany. Tsy maintsy atao izay ampilamina ny vahoaka sy ny fiarovana ny fananany hoy izy. Ankilany, exa militaira rehefa nandalo fiofanana miaramila avokoa ny ankamaroan'ireo dala any atsimo hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena Rakotozafy Dominika ka isan'ny mahasarotra ny opération fahalemana. Itory sy ampiakatra ny raharaha eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena i Jean-Pierre atao ny herisetra nahazo azy teny Ankatso ireo mpitandro filaminana ny kasitanana sy nanome baiko no iantefan'izany fitoriana izany raha ny fanazavany. Mbola manantena ny Hongria Serbia hiova hevitra ireo mpifindra monina teratany irakianina, siriana ary afganina hatreto tavela eo anelanelan'ny Hongria sy Serbia izy ireo amin'izao fotoana izao. Misy ny mikasa hiazo any Allemagne, ao ihany koa ny misafidiny ho any Croatia. Menuiserie en aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres, tôle. Soka Vitre en Outapenac, 020 22 682 28 033 11 256 63. Soka Vitre en Outapenac, très sincèrement à votre service. Ny hazo ny vanonkolakana, ny tanin'andriny ny tsara. Ny orinasa Madagasikara Evolution Immobilier dia vonona nome fahafapo anao an-trano an'izay mikasa hividy tany. Toerana maro azo isafidianana no atolotra ho anao amin'izany, toy ny eo Amboanjobe, Bevalala, Ambatondrahavavy, Rangaina, Antsahamarivozy, Manandrina, Ambohimanga. Maimaimpoana ny fitsidihana ary mampandry sainanao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Gora mila fanazavana fanampina ianao dia aza misalasala miantso ny laharana 033 21 099 06 034 14 099 06 na 22 566 54. Madagascar Evolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Débarque chez Baulay. Des produits performants possédant une polyvalence incroyable. Des produits de première qualité, premier choix, marque originale, qui transforme votre univers avec modernité et savoir-faire. Baulay, toujours meilleur. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, Ampatsakan, Ambulkanjn, vous propose les modules suivants. Secrétariat de direction, bureautique, informatique, filière, gestion et management d'entreprise, commerce international et opérations douanières, commerce force de vente, rentrée bac 2015,
2 octobre et 24 novembre pour ISA en Patsakan. 6 octobre et 27 novembre pour ISA en Bulkand. Pour votre formation en second cycle, ISA vous propose son lycée privé. Seconde, enseignement général, technique commerciale. Première, S, L, technique commerciale. Terminale A, C, D, technique commerciale. Matière informatique pour chaque niveau. Rentrée, octobre 2015. ISA en Patsakan, derrière Knaps un peu flou. ISA en Bulkand, premier tournoi à gauche vers Biblav après arrêt busté des Anabusk 182. Contact 034 16 678 21 033 81 594 33. Fiainy ministera ny renana tamin'ny ny fikambanan'ny mpitondra ta Madagasikara dia manasa antsika rehetra ho avy amin'ny fankalazana ny androm-pirenena ho an'ny fiompiana hazan-drano atao ao amin'ny OPFIS Park lazaina anosy avaratra kominina Sabotsinamehana ny 24 hatramin'ny 27 septambra. Ahitana traneva maro amin'izany ary misy fivarotana trondrom-polavelona amidy amin'ny vidiny mirary. Misy koa fanoratana anarana amin'ny fianarana miompitrondro maimaimpoana omen'ny ministera. Fave polio. Vaccine fanefitry ny polio. Fanamafisana ny andro ny vaccine manerana ny Madagasikara. Ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny mpiara-miompina an-tokaminy dia faly manasantsika amin'ny hetsika manokana namafisana ny andro ny vaccine Fave polio. Ny 4 hatramin'ny 8 septambra 5 sy 8 avy izao. Isan'ny tokantrano no anaovana ny vaccine ary natokana ho an'ny zaza vao teraka ka hatramin'ny 5 taona na dia efa vita vaccine azy izy teo aloha. Ianao koa entany ny mpiara-monina no vaccine ny zanany. Sakany ny polio. Atao vaccine ny zaza. Ho ampandrosoka tao an-tokantrano ny mpanao vaccine. Resitosika ny polio. Stop polio. Fampianaran'i Joshua. Fampianaran'i Joshua. Joshua. Ilay Andriamanitra tena marina. Ilay naharin'Andriamanitra sy ny tasy izay rehetra ao aminy. Izay ampianarana sy torian-dray aman-dreny Episcopo Samuelson Edouard. Arahina mivantana ao amin'ny télé internet, ao amin'ny radio internet www.rtvjaosoa.com. Fampianaran'i Joshua, io ilay mahavonjy anao. Fampianaran'i Joshua, io ilay mahavitra anao. Joshua, Andriamanitra Episcopo Samuelson Edouard. Célébration du 14e anniversaire du groupe LifeMate. Remise spéciale de 40 à 50% sur certains meubles. Grand remise exceptionnelle pour tous les meubles. Un gros choix d'articles sera à votre portée, comme les salons de haute qualité, chambre à coucher, table à manger en marbre ou en bois massif, table bureau. LifeMate remercie à tous ses fidèles clients et ouvre à toutes et à tous ses portes. LifeMate, un message.
Ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra kolo miaraba tompo klasy tompoko vavy manasanao mpanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Etỳ am-piandohana dia tsara ny mampahafantatra anao fa manambahiny isika ato anatin'ny fampalalam-baovao Andria Maronosy Erizo tompona andraikitry ny serasera eo anivon'ny sekoly ambony Iskama. Miarabanao Erizo. Miarabany Oliva dia miaraba antsika rehetra ny an-tokantrany ihany koa. Iverenantsika ny resadresaka miaraka amin'ny Erizo rehefa avy eo fa hanohantsika ny fampalalam-baovao ireto vaovao politika ireto tsy mbola vonona ny lalàna iantsoana ny fivoriana tsy ara-potoany solombavam-bahoaka hoy ny minisim-panjakana Rivo Rakotovao. Iray volana mialoha ny fivoriana ara-potoana voalohany eny amin'ny anteny miram-pirenena. Arak'izany na lalàna momba ny seny na ny momba ny lalàna mifeny tetibolam-panjakana na sipanitsiana dia samy tsy mbola misy sy milamina. Isany nandrasany mpanara-baovao nefa ny hokevitry ny lehiben'ny tafika momba ireo fanakanana samihafa azony foloalindahy tatoato isan'izany filazany minisitry ny foloalindahy iray teo aloha fa tsy tandroka aronivozina ny foloalindahy ankehitriny fa lasa mpitaovana politika ny mpitondra. Fa na diadiana iarahana amin'ny herinirina rabary. Raha resaka general raha maka velo za tsy afaky teninininy mihitsiny fa aleo angambanzay mirahalahy mianaka mifanahitry tava dia atrehnareo mpanao gazety raha mahasahy fampiresaka aminahy izy za ho any lehibe ny etat-major general nitafaka malagasy zay ihany angambany azoko lazaina aminareo. Io ny valiteniny SMGAM taorian'ny fanehoan-kevitra nataon'ny jeneraly Ramakavelo rehefa zohina izany mazava fa tsy miova ary tsy voatoitoina ny fanohanan'ny foloalindahy fitondram-panjakana ankehitriny ary sarim-piaro amin'izany izy ireo momba ny raharaham-pirenena. Araka izany tsy mihevitra ny hiditra an-tsehatra andamina ny resaka politika ankehitriny ny tafika malagasy. Ny zava-misy ny fikatsonin'ny raharaham-pirenena amin'ny lafiny maro izay nahatonga ny fanehoan-kevitra samihafa ho tonga hatrany amin'ny fananganana ny fandraisana andraikitry ny tafika malagasy. Hatreto tsy mety tia mivany na eo amin'ny solombavam-bahoaka sy ny filoham-pirenena tsy hita hoe roviana no hotanteraka ilay pacte de responsabilité ny memorandum indray ny malaza nefa treto ihany koa tsy fantatra izay tena votoatiny nefa fananan'ny filoham-pirenena maro anisa ao amin'ny anteny miram-pirenena ihany no asesiky ny mpitondra. Mikatso ny tetibolam-panjakana na sipanitsiana tsy hita hoe roviana no laniana ilay volavolan-dalàna momba ny seny izay nambara fa mila ajoro maika. Tsy mbola vonona ny lalàna hoentina eny hoy ny minisim-panjakana Rivo Rakotovao. Zavatra hoentina an'ilay izy koa antsoinao volana eny mandeha amin'izany session extraordinaire zany anisany. Tsy maintsy atao moa zany rehefa ohatra ilay ny firenena zany azy eny mampandeha ny firenena dia ho atao zay tsy ho atao sakana akory ny ara-bola. Zany tsy milaza eo lalaliana foana akory ny vola fa anisan'ny zavatra mamaiky antsika amin'izao vidao satria kalandre fa andeha hivoaka zao amin'ity herinandro faraparan'ny herinandro ity na mivoalohan'ny herinandro ambony ny definitif amin'ny communal dia hipititsika ary aza diny fa ny seny izao tapitra tamin'ny communal iny zany hoe anisan'ny maikamaika zany io a fa maika tsy maintsy alamina tsara fa tsy anatin'ny fahamaizana akory dia anenina kely indray fa mahinona ary zany tsy noentina nydinihana. Tsy mbola vonona ve zany ny lalàna momba ny tetibolam-panjakana na sipanitsiana izay efa nampikatso ny famoaham-bolam-panjakana rehetra heritaona sytapany tao anatin'ny repoblika fahefatra. Mbola maro ireo andrim-panjakana tsy tafajoro, mbola maro ihany koa ny lalàna iankinan'ny fiampirenena no mbola mitarazoka. Ny zava-misy ankehitriny izay manamarina ny filazan'ny antoko politika sasany fa tsy vonona ny andray fitondrana ny mpitondra ankehitriny. Mbola eo amin'izay lafiny politika izay atrany telo atreto ny antota taratasinady izay mahatafititra ny firenena frantsay eto Madagasikara isan'izany ny fandorana ireo frantsay roa tany nosy be eo ihany koa ilay famonoana frantsay tany Toliary nanontany ny momba ireo raharaha ireo ny consul general vaovao ny frantsa androany nandritra ny fitsidiana nataony teny amin'ny ministeran'ny fitsarana. Etsakilan'izay momba ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana dia nanambara ny ministry ny fitsarana fa efa malalaka tanteraka izy ankehitriny. Fanadiadiana. Raha dika tsotra dia hoe afaka avokoa ny fesatra rehetra ny ampanganan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana raha nambaran'ny ministry ny fitsarana androany saingy tsy nentina nambara mazava ny antony sy ny fomba nahatonga izany kosa ny ministra raha nanontaniana momba izany. Fafany mahazo mivezivezy izy ka mivoaka izy za zao vao nahita azy mivoaka tany Maurice tafaraka avion zahay mivoaka izy ka. Nahazo famafatsazo faobe avy amin'ny filoham-pirenena ve izany Marc Ravalomanana? Ny azo antoko aloha nisy fifanarahana ara-politika avolenta tsy hitan'ny be sy ny maro nandeha taorin'ny fionambe teny vato tamin'ny faran'ny volana aprily 5/2020 saingy tsy hay ihany koa hatreto hoe tohinona izay fifanarahana izay
Raha tsy ivina, raha rampitsarana maromaro no mitatao teo ambony lohan'ny marika ravalomanana. Ny fitorian'ny AVCTAS tany Afrika Atsimo sy teto Madagasikara, izay efa nahazoany asantery vozona mandrapahafaty. Teo ihany koa ny fidirana antsokosoko teto Madagasikara, izay voalaza fa nanokafan'ny Afrika Atsimo sy ny fanjakana malagasy fanadihadiana, saingy tsy hita izay ny afaran'izany. Etsakilan'izay momba ny fiaraha-miasa amin'ny anivelany. Mbola misy antota taratasy telo hatreto no eo amin'ny resaka adeloka no idiran'ny firenena frantsay eto Madagasikara. Tonga nitsidika sy nanontany fizotry ny fanadihadiana mikasika ireo raharaha ireo ny consul general vaovao ny Frantsa androany. Isan'ireo ny fandorana ireo vazaha roa tany Nosy Be, eo ihany koa ny famonoana letera tany frantsay tany Toliara. Isan'ny tafiditra tamin'ny fifampiresahana teo amin'ny roa tonta ihany koa ny fanamafisana ny fiaraha-miasa amin'ny firenena roa tonta amin'izay resaka adeloka izay na eto Madagasikara na any Frantsa. Il ne reste pas moins que je me sens quand même concerné par la coopération juridique. Tsy anjarako no mila izany fa an'ny maso ivo na izany aza. Mahatsapa tena ho tompon'andraikitra ihany aho satria misy mpiraitanin-drazanamiko mipetraka eto. Izy ireo izay mety ho tafiditra amin'ny raharaham-pitsarana na voaroiroy na iarana izany. Toy izany ihany koa ny malagasy any Frantsa izay mety hanana olana ary mendrika ho henoan'ny fitsarana. Mbola mandeha tsara aloha atreto ny fifanarahana eo amin'ny lafin'ny fitsarana eo amin'ny roa ntonta. Raha nitatitra androany, ny fanjakana frantsay hatreto no mbola nangataka ny fanemorana ny fitsarana ireo raharaha roa ireo. Antony mbola misy teratany frantsay voaroroy amin'ireo raharaha ireo ka karoy nankehitriny. Fa eo amin'ny tontolon'ny fifidianana indray dia hitsa mbikimokipy indray ve ny mpitondra fanjakana hoy ny maître Willy Razafinjatovo amin'ny lalana izorany ankehitriny izay mikendry ny hazakazahana anao ny fifidianana senatorialy indrindra manoloana ireo fifidianana tsy maintsy mbola averina amin'ny kômina hafa. Ny tsy fahatombanana teo amin'ny fikarakarana no nitarika ny olana maro teo amin'ny fifidianana kôminaly hoy hatrany ity ireo mpikambana ao amin'ny groupe des experts nationaux fanadihadiana. Mbola mirona any amin'ny fahadisoana manaraka indray ny lalan'ny governemanta ankehitriny momba ny fikarakarana ny fifidianana. Raha ny zava-misy ihany koa, mbola ho sarotra ny hamantatra izay tranga mety hiseho aorian'ny vokam-pifidianana noho ny fitorinana sy ny tsy fahatombanana samihafa. Eo ihany koa ny ahia momba ny resaka kolikoly. Ho an'ny eto amin'ny kommune Antananarivo renivohitra manokana ohatra dia efa fantatra fa nolava ny fitsarana ny fitorinana napetraky ny kandida laharana fahasivy, izany hoe mety tsy hiova intsony ny vokatra vonjimaika. Ny an'ny tany Antsiranana ihany koa dia fantatra fa nisy kandida nalanan-da arana. Ny tsy fahavononana teo amin'ny fikarakarana no nahatonga izao korontana izao hoy ny mpikambana eo anivo ny gène na ny groupe d'experts nationaux. La rehetrarehetra zany dia tarafana hoe misy zavatra sy tomombana ary miteraka an'izao savorivory eo amin'ny tribunal administratif zao zany a amin'ny fanakianana be dia be zay misy a zay manjary minjera any amin'ilay senitila izy ary ny tena mana tokoa dia teny amin'ilay fikarakarana misy a nisy tsy tomombana natonga an'ireny ary ny azo resalatiny koa dia le fantsikan-dalàna zay nisy. Manoloana izay korontana sy savorivoro izay nefa dia efa mikasa sahady ny roso amin'ny fifidianana loha olona ny fitondram-panjakana. Eny fa na dia mbola tsy milamina ny resaka lalàna toy ny fananganana ny seni, mbola tsy fantatra ihany koa fa ny momba ireo fividianana tsy maintsy averina hitsambika mikipy indray ary ve zany ny fitondram-panjakana raha miroso amin'izany hoy ny mpahalalana iray. Na tiana na tsy tiana tsy maintsy misy kommune averina ny fividianana ny kommune satria ratsy loatra ilay fividianana teo. Noho izany a tsy afaka atao mihitsy zany le izy satria avyeo aveo kommune ireo a avy eo amin'ireo mera ireo a no mbola mety hifidy sy ametraka ireo senateur ireo aka ahoana na ametrahana ay satria olona mbola tsy lany akory mera zany dia ataonao ve ny senateur senatorial dika zay zany manaonao foana asa efa fomba fahafahazarana angamba le manaonao foana zay le tsy fantatro fa raha ohatra hoe entina mpahindrena le izy a tokony andry aloha satria mbola ho avy koa zao ny fotoam-pahavaratra dia mbola asitrika ihany koa vely izy sa atahoana. Kely finoana arak'izany ny ankamaroan'ireo kandida nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana misahana ny ady atao amin'ny fanjakana ny mety ahazoana rariny tamin'izay fitoriana natao izay. Mametram-panontaniana ihany koa ny marony amin'ny hoe ny asa tao anatin'ny fahaleovantena tanteraka ihany koa ve ity fitsarana ity sa ny asa ho an'ny tombontsoan'ny mpitondra. Rampitso no ivoahan'ny valim-pitsarana eny amin'ny fitsarana misahana ny raharaham-panjakana. Ny zoma kosa no fantatra fa ivoaka ny valim-pifidianana ofisialy.
Amaranantsika izay lafiny politika izay araka ity loharanom-baovao iray ity dia nampidirina amponja no nyresaka fanodikodina ambolam-panjakana ny lehiben'ny faritra Itasy. Araka ny fanamariana voarainay kosa ary anitsiana izay voalaza omaly dia tsy ny lehiben'ny faritra Amperinasa ny Itasy ankehitriny no nampidirina amponja no nyresaka fanodikodina ambola fa ny lehiben'ny faritra teo aloha. Araka izany dia tsy mahakasika ireo mpitondra ny faritra Itasy amin'izao fotoana izao izany. Raha tsy ahivina, mahery ny 70 tapitrisa ariary ny vola fantatra fa voahodikodina tany an-toerana noho ny kolikoly avolenta sy ny fanodikodina ambola mpanjakana. Olona 20 no niaino ny fitsarana ny alatsinainy teo ary 2 no nadoboky ny chaîne pénale eny amponja miandry ny fitsarana azy ireo. Eo amin'ny lafiny toekarena kosa indray, olana goavana tsy hahafahana manarina ny mizanam-barotra amin'ny tany eto Madagasikara ny fahasarotany fikarakarana taratasy famoahana entana. Hatreto mbola ireo mpandraharaha amin'ny volo fanondrana sy ireo mpamoaka entana amin'ny tsenam-barotra tahaka ny AGOA no manana tsy misedra fahasarotana firy amin'izay taratasy izay. Tsy eo amin'ny fahatseranana ihany no mahaela ny famoahana ny entana araka ny fanazavan'ny tompona andraikitra fanadihadiany Lili Rabeata. Tafarana voka amin'ny banky iraisam-pirenena mikasika ny tombana amin'ny toekarena eto Madagasikara nandritra izay ambolana voalohany izay. Nahitana fiainana raika amin'ny 57 tapitrisa dolara ny fitotonganany eo amin'ny zanam-barotra nandritra izay ambolana voalohany izay. Mihoatra ny tamin'ny taon-dasa izay natratra 8.75 tapitrisa dolara. Antony, ny 13.5 ny fanafaranetana nataon'ny firenena malagasy mihoatra ny fanondranany izay ny 15.5. Tsy mbola ampy anatsarana ny tahan'ny fanondranana entana nataon'ny mpanjaraha malagasy anefa ny olana eo amin'ny fikarakarana taratasim-panjakana amin'ny famoahana entana. Ankoatra ireo sehatra efa mpanao izany toy ny fanondranana volo fanondrana. Ny entana tena mombantsika zany zao a tena betsaka zany zao dia le akanjo zany le sehatra dia renintsika teo dia le volo fanondrana. Dia ireny zany amin'ny ankapobeny efa ohatrany hoentsika zany amrety manana partenaria miaraka ny orinasa zany ny velana dia ohatra zay zany lisy fany tena marany fanjakana tokony mana politika zany proactive mihitsy zany hoe anapisina zany ny mpandraharaha malagasy a mba hitrandraka zany ny tsena ny velany. Dia faharoan'izay koa le politika zany tsy voatery hoe zany hoe aizantsena dia vatra fa araka la tenantsika teo iny any velany koa ny misy normarany. Efa misy ny fanaovatsoniana ataon'ny firenena malagasy amin'ny fanamorana ny fifanakalozana ara-barotra saingy tsy mbola mihatra tanteraka izany. Fanafainganana ny fikarakarana taratasy fanamorana ny famoahana entana eny fahaditsiranana, ireo amin'ny ankapobeny no votoatin'ny fifanarahana. Tsy miankina ny fahaditsiranana ihany nefa ny fanatanterahana azy. Iny moa zany misy lafiny be dia be, misy lafiny hoe eo amin'ny resaka hoe famoahana ny entana eny amin'ny frontiera zany izay fantatrareo fa tsy ny douanina rery miasany fa misy olona be dia be koa, misy sehatry ny fanjakana be dia be miasany, misy société privé koa miasany. Dia andramana zany izy ity hoe iarahana miaraka eo zany jerena hoe inona ny problema eo amin'ny famoahana entana tsy eo amin'ny douanina rery hoa fa na miaraka amin'ny polisy, miaraka amin'ny gendarme, miaraka amin'ny minina ireo sampandraharaha rehetrarehetra izay miasa eny amin'ny frontiera zany a dia miaraka eo a ahafahana manao ny tena mara zany ohatrany hoe engagement amin'ny fanjakana amin'ny secteur privé a ahafahana hoe mandray dingana zany a ahafahana hoe manena ny fotoana eo amin'ny famoahana entana eny amin'ny frontiera zany. Isan'ny mampitaraina ny sehatra tsy miankina hatrany ny famoahana entana eny fahaditsiranana izay mampitombo ny volamivoaka ho azy ireo. Atreto, mbola ny fifanarahana ny fanatanterahana ny fanamorana ny fifanakalozana ara-barotra no vita ho an'i Madagasikara. Atrikasana tanterahana io fifanarahana io kosa no natao ho maly sy androany eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fahaditsiranana. Eo amin'ny tontolo ny fizahantany kosa indray, fanatrarana ny tanjona napetraka amin'ny isan'ny mpizahatany tonga eto amin'ny faritra Analamanga no paikady ataon'ny mpandraharaha amin'ny sehatry ny fizahantany anarenana ny olana ity sehatra ity. Vaaolana hafa ihany koa andro mpandraharaha ny fanokafana ny fanalalana ny sehatry ny fitaterana nabakabaka rehefa tsy mahavaly ny kalitaon'ny fotolotra taky ny mpanjifa intsony ny kompanie Air Madagascar. Ny malagasy mpitsidika amin'ny famezivezy manerana nosy ankehitriny no mameno isan'ny mpizahatany tongeto fanadihadiany Lili Rabeatatrany. Manoloana ny fikorontanana sy ny olana nahazo ny sehatry ny fizahantany teto Madagasikara tamin'ity taona ity, niatratra mpizahatany iray tapitrisa amin'ny taona 2020 ny tanjona izany mpandraharaha ho tratrarina manomboka eto. Miova ny paikady ho azy ireo, ny eto Analamanga no atao izay sitonana mpizahatany betsaka raha toka misedra olana ny any amin'ny faritra. Izany hoe manana
base de données, manana expérience antique ni fafatarana ni circuit dans la manque et ce qui fait la masse zanya dia saina zanya le piramiasa amretifika manana reto iaraka amin'ny ortana itsitika andreny toerana reny mba afahan'ireo piramiasa amin'izareo zany manoro hevitra izay fizahantany tonga any amin'ny faritra fitoeram-pitsangatsanganana mba afahan'izy koa zany mampafantatra ary ao anatin'izay koa ny tanjona dia akoropoana hatrany ny fizahantany eto Analamanga. Tsy mahavaolana ny fidiran'ny mpizahantany eto Madagasikara intsony ary Madagasikara raha ny fahitan'ny mpandraraha amin'ity sehatra ity. Efa misy ireo kompanie mpitaterana vahiny mitondra sy misahana ny sidiny iraisam-pirenena saingy tsy ampy amin'ny famahanany olana izany. Mbola tsy mampivoatra ny kaliton ny fitaterany kompanie Air Madagasikara ihany koa ny fanagiazany ity sehatra ity ka tokony hosokafana amin'ny vahiny na ny sidina anatiny aza. Raha ohatra fotsiny any ivelany ianao mahita hoe 40-30 euro no mandeha roplanina ohatra hoe mialo Paris maka Marseille izay mora zay zavatra zay ka fisin'ny Open Sky ihany no afahana mahazo an'izay tarifa ambany zay ary afahan'ny rehetrarehetra tonga dia hoe libre circulation moa zany filaza azy hoe mivezivezy tsara ary tena tsorona aminareo fa betabe nge mivokatra na Fort Dauphin sy ny tany fa dia sahirana amin'io foany fa misy zavatra aloha aloha tsorona fa zay zavatra zay mbola somary lavidavitra satria ny lalàna ny mbola misy milamboarina ny fiaeroany fatin'ny seranana mila amboarina satria ohatrany hoe mitrika zao vao napiditra bohina nefa tsy afaka miaterira any Fort Dauphin koa zay zavatra zay. Zay zavatra zay zany nietsika amin'io resaka any zany dia mila vahana fahaingany mihitsy satria io no mibahana antsika ary mety tsatratraratsika. Ho andreo mpandraraha tsy ho tratra intsony ny tanjona amin'ny fampidirana mpizahatany vahiny telo etsy amin'ity taona ity. Manodidina ny efatra etsy kosa kila ny malagasy mpizahatany nifamezivezy eto amin'ny firenena. Fanofananaireo mpiasa misehatra amin'ny fizahantany iarahan'ny orinasa ny matianina amin'io sehatra io ny paikady entina isarihana indray ny fatokisan'ny mpizahatany any Madagasikara. Androany no nanaovana sonija amin'ny fifanaraham-piara-miasa izany. Lafim-baovao fantanteraka kosa indray ady fa tsy adiadiny any atsimo ny Prime Ministra Ravelonarivo Jean androany tsy maintsy atao izay ampilamina ny vahoaka sy ny fiarovana ny fananany hoy izy ankilan'izay ex-militaire ary efa nandalo fiofanana miaramila avokoa ny ankamaroan'ireo dahalo any atsimo hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena Rakotozafy Dominika ka isan'ny mampanasarotra ny operation fahalemana na izany azy tsy vaholana ny fampiasana fitaovam-piadiana mahery vaika eto amintsika hoy izy fa ny fiaraha-mienta ny tsirairay avy manomboka amin'ny olontsotra izay manome renseignement ny fomba enti miady fanadiadiny Gaëtan Jantsilavo. Mitohy hatrany ny operasion fahalemana any atsimo ny ministry ny fiarovam-pirenena Rakotozafy Dominika androany. Ny zava-misy manana fitaovam-piadiana mahery vaika ireo dahalo ary efa mahafantatra ny paikady rehetra fampiasany. Antony izay ny hoe ex-militaire na efa nandalo fiofanana miaramila avokoa ny ankamaroan'ireo dahalo any atsimo. Tsy vaaolana nefa ny fampiasanaireo fitaovam-piadiana mahery vaika eto amintsika hoy ny ministra. Tsy famonoana olona no atao hoy izy fa famerenana ny filaminana sy ny fiarovana ny fananany vahoaka. Tsy resaka basy matafondro ny vaaolana amin'io fa ny fiarahan'ny olona rehetra manomboka amin'ny fokon'olona aloha izay manome ny renseignement satria rehefa tsy miara-miasa amin'ny mpitandro filaminana ny fokon'olona dia tsy voavaka zany ny vary sy ny tsiparifary ary la izy be dehibe ny tondromolotra ao anatiny io satria efa nisy lonolony hatramin'ny ela koa amapolo taona ny maro dia manavaka an'izany rehetrarehetra zay zany tsy basy ny avitanan'izany fa fiarahana amin'ilay fokon'olona ary fifandrindrany departementa miandraikitra an'izany rehetrarehetra. Nanamafy ihany koa ny ministry ny fiarovam-pirenena fa tsy misy afa-tsy dahalo no voatifitry ny mpitandro filaminana any atsimo. Dahalo izy ireo matoa voatifitra miaraka amin'ny dahalo rehefa misy ny fifandonana. Ankilany tsy vita indray andro ary ady fa tsy adiadiny any atsimo hoy ny Prime Ministra androany. Ankoatr'izay napetraka omaly ny paikady vaovao ahafahana miady amin'ny firongatry ny dahalo izay anomboka amin'nyity herinandro ity. Izy ireo zany hitatsika fa ady marina fa tsy adiady satria ry zareo dia mampiasa fitaovam-piadiana koa mahery vaika fa tsy ho tenenina eto izy fa ny azo tenenina fotsiny zany dia misy paikady vaovao raisin'ny fitondram-panjakana idira amin'io omaly a ary ho atao zay concentrena anazy zany a any amin'ny faritra roa na telo a ahafahana homongatra ny ady amin'ny dahalo. Raha ny loharanom-baovao azo mihoatry ny telo arivo ny omby efa tratra any atsimo miisa sivy ireo mpitandro filaminana namony aina valo miaramila iray zandary enina amby roapolo ny dahalo tratra ary mihoatra ny telopolo no maty hatreto ankoatra ireo dahalo izay fantatra fa voan'ny bala saingy entina namany mitsoka rehefa raikitra ny akrosage. Raha ny fanazavana azo androany raha tsy ivina
Androany no natao teny Betongolo ny fanaovam-beloma farany ny fatin'ny kapiteny Andriantena Rafaliery lavo tany atsimo ny alahady lasa teo. Eny anivo ny fampianarana ambony kosa indray hitory sy ampakatra ny raharahany amin'ny sehatra iraisam-pirenena Jean-Pierre taoriany herisetra nahazo azy teny Ankatso. Ireo mpitandro filaminana ny kasitanana sy nanombebaiko no hiantefana izany fitoriana izany raha ny fanazavany. Raha ny fanadiadiana natao hatreto tsy mbola nanome fanampiana azy ireo mpitandro ny filaminana taoriany nitranginy. Tsy manakambara amin'ny ity raharaha ity ireo mpitandro ny filaminana rehefa nanontaniana mikasika izay. Etsy ankilany ara-drariny fitoriana Jean-Pierre raha ny zavany pahelalana iray raha toa ka tsy misy ny fanadiadiana ataony tompona andraikitra ireo mpitandro filaminana fanadiadiana Michelana Narjona. Tababolana teorin'ny fivoahan'ny didim-pitsaran'i Jean-Pierre nanao fanambarana ny tenany. Tsy fanajanany zolombelona raha ny fanazavany ny zavanitranga teny Ankatso. Arak'izany, ampiakatra ny raharahy any amin'ny fitsarana izy ireo. Ny fitoriana moa izany dia izay olona rehetrarehetra ataonay hoe namono a sy nanome baiko a dia tsy fantatray na iza ny nanome baiko fa dia izay atefan'izay zavatra izay ary dia apetraka anay ilay fitoriana. Tsy vita mora ny nanaovana anaiky mpianatra no gatragatraina fahatany nefa nitaky resaka hoe tombontsoa iraisana ho an'ny mpianatra rehetrarehetra. Ny mpianatra nyvonovonoana fahatany nefa nitaky zoa hianatra ho an'ny mpianatra rehetrarehetra, nitaky ny tena zony marina andry zony ny mitaky a. Fitoriana iraisan'ireo mpianatra telo milaza fa efa niaran'ny antso izay ataon'ny mpitandro filaminana no napetraka izy ireo. Ankoatra ny fitoriana, mangataka fionana amin'ny masoivio maromaro izy ireo. Ny alatsinainy teo ny tafapetraka izany fangatahana fionana izany raha ny fanazavany hatrany. Etsy ankilany, atreto raha ny fanadidiana natao tsy mbola nisy ny fanampiana nomeny ny avy eo anivon'ny zandarimarim-pirenena taoriany renitrangy ireny. Dia any amin'ny toerana nametrahan'ny fitoriana angamba no mety avantarany hoe inona ny fitoriana. Ara-drariny kosa ny fitoriana napetraka Jean-Pierre raha toa ka tsy nisy ny andraikitra ny raisan'ireo tompona andraikitra mahakasika ireo ny opefy sy ny kasitanana raha ny fanazavan'ny mpahalalany iray. Normalement zany le autorité tokony rehefa anina misaisir d'office izy ny lehibe no mijery hoe manao ankety fa defoa n'izay a dia tokony mitory le olona rehefa tsy misy mihetsika le inona moa zany le autorité. Ohatra zany le autorité mahatsapa hoe tsy nety le zavatra nataon'le mont de izy avy atrany tonga de manao ny ankety sy mandray mesure am'le olona nanao an'le inona moa zany le faute. Fa tsy mihetsika le olona de ny autorité any de afaka maninona moa afaka afaka tokony mitory le olona mafana manio moa mety fa cause ny resaka asabiliteny le auteur sy ny nalena zany le ataontsika hoe structure misy an'le olona zany structure misy an'le element nanao an'le tsy mety. Efa nisokatra ny fanadidiana mahakasika ireo mpitandro filaminana ny kasitanana saingy atreto tsy fantatra ny toyny izany. Samy miandry ny mety ho toy ny tiraharaha ity ny tsirairay. Mandeha ny resaka fa nifangaro resaka politika tiraharaha Jean-Pierre ity. Atreto aloha milamina ny toetra raha eny Ankatso, miverina mianatra ny mpianatra, miverina ny vatsim-pianarana. Fa araka ny fanambara taminao teny am-piandohana dia manambahiny ny sampana fampahalalam-baovao amin'izao takariva izao. Ramatoa Andriamarino sy Erzo tompona andraikitry ny serasera ao amin'ny sikama efa niarahabantsika mpijery moa izy teo ary dia tompontsika avy hatrany ny resadresaka miaraka amin'ny resaka mikasika ny fifaninanana izay karakarainy sekoly ambony isikama. Fanontaniana voalohany avy hatrany hoe roviana dia iza no afaka mandray anjara amin'izay fifaninanana fidirana ao amin'ny sekoly ambony isikama izay? Misaotra ny oliva ny amin'ny fanontaniana. Ny fifaninanana manaraka moa izany dia amin'ny fahavalo amby roapolo sy fahasivy amby roapolo ny volana septambra ho avy izao. Izany hoe roa andro izy io a dia ny ankizy izay afaka bakalorea rehetra dia afaka manao an'ilay concours avokoa. Ny tsy voatery hoe ny ankizy afaka baka ihany koa nefa ny amin'ity fa ny ankizy efa afaka manana lisansa ihany koa dia afaka miditra manao concours idirana quatrième année. Inona moa izany ny tena mampiavaka an'izay hoe fampianarana fanofanana izay ataonareo ao amin'ny sekoly ambony isikama izay? Ny tena hoe mampiavaka ny isikama moa izany sady tena hoe azo tsapain-tanana mihitsy ny mampiavaka ny isikama dia ny fatokisan'ireo orinasa ny isikama. Eo moa izany fanahiny iray aman-dreny foana hoe rehefa mianatra ny zanany a ahita asa ve a ahoana no aviny dia ny isikama izany dia afaka mametoky ny mpianatra rehetra izay mivoaka ao aminazy hoe
Nous fiaramiasa n'isy ka amin'ny orinasa maro a dia misy ny fanampiana amin'ny fahazoana asa rehefa vita ny fianarana. Misy koa moa izany ny zavatra hoe karakarainay indroa isan-taona forum entreprise izay dia anatin'io événement io no anasanay orinasa maro a anao recrutement izany filaza azy ho ampianatra isika mahirery ihany. Izay zao tombontsoa lehibe hoe ho ampianatra hiditra hianatra amin'ny isika aminy. Dia ny farana sady moa ny resadresaka ny arahantsika tamin'ny herizo fa mialohan'ny tena marana anazy a inona no afatra foy a tianao atolotra ny mpijery? Ampatsahivana izany tsika fa ny concours amin'ity a concours d'entrée a ny 28 sy 29 septembre ho avy izao. Raha sendra ohatrany hoe misy fanontaniana raha hoe ny zavatra tianareo fantatra dia misy ny journée porte ouverte karakarainay a ny sabotsy fahaenina amby roapolo volana septembre tontolon'ny andro ao amin'ny isika makady fotsy. Misy zavatra be da be karakarainay ho anareo a tongava maro a fa hita zavatra be da be nareo amin'izay a ary hitanareo amin'izay hoe inona ny tianareo atao fianaranareo ary inona ny bakalorea. Mankasitraka feno an'ny herizo ny vahiny teto amin'ny fampahalalam-baovao ny fahita lavitra kolo. Mankasitraka ny Oliva. Fa hotohizantsika ny fampahalalam-baovao eo amin'ny lafiny sosialy ny toiteny vato ny tsena ny fitaovam-pianarana mora izay niarana tamin'ny vehivavy malagasy miara-miainga. Tsy misy modimainy ireo ray aman-dreny tonga nitsidika ny trano eva ny vehivavy malagasy miara-miainga. Ankoatra ny fahamoram-bidin'ireo fitaovam-pianarana dia voaja ihany koa ny kalitaon'izany fitaovam-pianarana izany raha nambaran'ireo ray aman-dreny. Mienatra amin'ny 500 isanjato ny vinavina mpandaniana izay nomanin'izy ireo fanadiadiana. Toy ireo toerana rehetra efa nolalovany ity trano eva ny vehivavy malagasy miara-miainga ity, hitangorona trano ireo ray aman-dreny liana amin'ny fitaovam-pianarana amidy amin'ny vidiny mirary. Mitondra fitaovam-pianarana ankizy amin'ny vidiny mora dia mora dia name fafapohan'ny ray aman-dreny izy izany a teto ny vato. Dia misaotra ny fikambanana. Ny fitaovana aloha hoe dia mora dia ny entana hitetodolo no ny any amin'ny hafa tsina lasa hoe sahirana izany ianao mandeha mitetitety mijery fa eto tonga dia hitetodolo ny fitaovana vidiny mora. Asan'io izany ny lanitra fahazahoako ny fahitako azy. Atsasany dia nacomplet fitaovan-janako. Raha telo alina ny eritreretiko dimy arivo sy iray alina izany nacomplet azy. Mora ny teto amin'ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga. Atohizana fa mahafinaritra. Mba manome fahafaham-po mpividy izany sy fanamorana amin'ny fiainana. Arak'izany afa-po ireo ray aman-dreny manontany eto amin'ny trano eva. Fanontaniana miverimberina kosa ho an'ireo izay tsy mbola niomana hividiny hoe roviny indray no misy hetsika toy izao. Efa matipaika ny fandaram-potoana sy ny fandaminana mikasika izany raha nambaran'ireo tompony andraikitra. Mitsinjo ireo ray aman-dreny mpianatra amin'izao fidira mpianatra izao a dia misy ny fitaovam-pianarana mora dia mora amin'ny vidiny mirary izay tena mirary dia ao koa fitsinjovana ireo tantsaha amin'ireo masom-bolo voafantony isan-karazany amin'ny vidiny mirary. Hetsika izay atao amin'ny VMM izany dia tsy hijanona mandrapaha tapitry ny volana septambra ny fandaharam-potoana izao a rapitso any Ambohimangarova, ny zoma any Ankadinandriana ary ny asabotsy any Mahitsy. Ankoatr'ireo fitaovam-pianarana amin'ireny teny ambonina tabatra ihany koa ny masom-bolo isan-karazany, ny laisoa, ny anana maro samihafa, ny salady sy ny sisa izay tena mahaliana ireo tantsana ihany koa ireo renim-pianakaviana tia manao fambolena madinika. Tahaka ny mahazatra dia asa iray entina aminao atao anatin'ny fampahalalam-baovao ny asan'ny nivo mpanadio trano fidiovana iray sanana irony atao hoe WC publika irony. Manadio ny maloto rehetra apetraky ny olona no asa hamelomany vady aman-janany. Tsy tanangonana ity asa ity raha nambarany saingy mahavita ny isan'andro ny fanadiovana WC publika fanadiadiana. Fanadiovana trano fidiovana miaritra ny fofona sy ny loto rehetra no hamelomany rakoto malala nivo ny vady aman-janany. Eto Analakely izy no miasa 25 taona mananjanankiray. Asa iray mety harikoriko ny olona sasany saingy havitany ny adidiny rano fanazavany. Dia izay ny kotinao anatin'ny ray volana dia rehefa tsy miasa dia tapaka ny karamo.
tsaza to hoe mahavelona le izy fa fanampinampo fotsiny sady hoe miasa zany de mba miasa mba misy atao ajainy ny asany mijory ty renympianakaviany ity mirehareha fa tsy mangalatra ary tsy misoloky olona fa afaka miantoka amin'ny fiainany tsy mangataka amin'ny manodidina azy dimy taona izay nanaovanyity asa ity amin'ny enora sasany maraina izy no miala any an-tranony miditra amin'ny valo ary mirava amin'ny enora sasany ariva olana maro no sedrainyity renympianakaviany ity saingy fiaretana noho ny fitadiavana raha ny fanazavany an-trany defa miaritra fotsiny satria mitady vola dia tsy maintsy miaritra safavan'olona mahazaka zany mato miasa amin'ntony fa ny olona fotsiny mieritreritra loto izany efa tsy tenenina ntsony tsy misy asa ratsy saingy ny finiavana sy ny fikirizana no zava-dehibe manetry tena tanteraka ny ivo isan'andro raha tia ny hihinana sy hitafo ny vady aman-janany raha atao ny kajikajy tsotsotra amin'ny efatra arivo ariary isan'andro alaitsinainy hatramin'ny asabotsy manodidina ny roa alina sy ray hetsy ariary isam-bolana no karamany mbola eo amin'izay lafiny sosialy izay atrany anamafy ny zosy ny tombontsondro mpiasa eo no loha hevitra no safidiny fisemarena ny fikambanany sendika ny mpiasa malagasy revolisionera amin'ny congre izay hotanterana mandritra ny telo andro fahazoana fahalalahana fahazoana hevitra fanampiana eo amin'ny olana sedraina ao anatin'ny orinasa isan'ny tombontsoa ananany mpiasa miombona ao amin'ny sendika ireo raha ny fanazavany tompony andraikitra isy arak'izany fametrahana fitsipika vaovao iombonany sendika rehetra ao arina izany ny kongresy izany momba ny tolona ataony mpiasan'ny jiramakosy ny laza ny sekretera jeneraly ny fisemare lalaora soa manory fa tsy napetraka hodinin'izy ireo izany ary najanona teo amin'ny farimbon-tsendikaly ihany na izany aza nilaza izy ireo fa ny fifampiresahana no tena zava-dehibe fanampanazavana tsy napetraka keo ampelatanany fisemare tsy napetraka hodinihan'ny fisemare ny problèmen'ny jirama fa mieritreretiny zareo fa ifanarahany zareo farimbon-tsendikaly ilay izy ka rehefa tsy nampidirina hidiranay fobe zany a dia tsy afaka naneo hevitra izay a fa niteninay fotsiny de hoe vo izy ohatrany ny fifanatonana fifampiresahana fa tsisy tombontsoa na ho an'iza na ho an'izana misy ny fikorotanana eo amin'ny sehitriny azy fananomboka androany ny JMJ na ny journée mondiale des jeunes nandihan'ny fahavalo izay atao any fianarantsoa ary tsy farana raha tsy ny alahady ho avy izao tanora mpizaika misa eninalina manerana ny nosy no mandray anjara amin'nyity fionambeny tanora ity ary fiaramisa dimanjato telo arivo no nitatitra azy ireo tao ambatomena fianarantsoa no nanatanterana ny lamesa fanokafanaizany ny folakandro teo tonga nanotrina sy niara-ny ombavaka tamin'ireo tanora ireo ny filoham-pirenena erradionarimampianina ireo tompona andraikitra sy ny manam-pahefana maro atreto nizotra mpilaminana ity JMJ ny fianarantsoa ity amaranantsika ny fampalalam-baovao kosa ny maresaka avy any ivelany ny fifindramonina ny eropa trany no mitana ny masiny mpanara-baovao ankehitriny hialoka izy ireo mpifindramonina an-tapitrisany maro ny ady any syria irak ary afghanistan izay tsy mijanona treto ny firenena eropeanina miisa 28 izay tsy mbola mety mifanara-kevitra ihany koa aomby ve ny fionana amin'ny filoha barak obama sy ny filoha vladimir poutine mandritra ny fionana tapy ny firenena mikambana fanadiadiana eo amin'ny sary ny france 24 mbola manantena any angri serbia iova hevitra ireo mpifindramonina teratany irakianina sirianina ary afgana treto tavela ao anelanelany angri serbia izy ireo amin'izao fotoana izao misy ny mikasa iazo any alemaina ao ihany koa ny misafidy ny ho any croatia ho an'ireo mpifindramonina dia tongotra avokoa no anaovan'ireo lalana narivo mahery ireo manolohan'izany tsy nitazapotsiny ireo mpifindramonina ireo mpitondra fanjakana hongroa fa nanome efa nampiana ratsakafo sy fitaterana ho an'ny sasatsasany hahafahany manoa ny lalandry manantana ny ampiatra ity lalàna anakatona ny sisitandry ho an'ny mpifindramony ity ihany koa nefa romania amin'izao fotoana izao fa ankila ny laza ny prime ministre manuel vals tao amin'ny antenimerampirenena frantsay omaly fa manomboka amin'ny herinandro izao no dia fatafika nabakabaka ny syria frantsa afahana ny ady légitime défense na fiarovatena no ilazany manuel vals ity hetsika ataon'ny frantsa ity fisafoana tsotra aloha no atao amin'ny voalohany ady atao amin'ny asa fampiroronana maneran-tany indrindra fa aidaesh ireo mponina etsy ankilany mitsoka ny ady ihany toerana ary mikasa ny aloko any eropa no tsy mpinyity prime ministra ity ihany koa nefa fa i frantsa irery no misafidy ny sibla hotafiandry tsisy
ihany koa ny fifampirarahana amin'ny Basara al-Assad. Ny filoha rosiana kosa etsekilan'izay nilaza ny fanohanana ny filoha siriana Basara al-Assad na rapitaovana izany lany lafiny teknika na arabola. Raha ny vaovao farany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mety ho hisy ny fionana eo amin'ny filoham-pirenena amerikana Barack Obama sy ny filoha rosa Vladimir Putin ny farany volana izao anatin'ny fionana tapin'ny firenena mpiambana. Ny azo ambara lohatra eto mbola tsy ivany olan'ny fifindramoana faobe mankany Eropa amin'izao fotoana izao. Indry kosa hovidinina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity anio ity tsy mbola vonona ny lalàna iantsoana ny fivoriana tsy ara-potoana solombavam-bahoaka hoe ny minisy mpanjakana arivo rakotovao nanatitra ny fanohanany tsy misy fepetra ny mpitondra kehitriny kosa ny lehibe ny etat major general ny tafika malagasy raha nanontaniana momba ny fanaingany minisitry ny foloalindazy ireo andray andraikitra manoloana ny raharaham-pirenena ankehitriny. Efa malalaka tanteraka iravalomanana marika hoe ny minisitry ny fitsarana androany misy raharaham-pitsarana telo arahany firenena frantsay maso akaiky kosa ankehitriny isan'izany ny fandorana ireo teratany frantsay roa tany nosy be sy ilay famonoana frantsay tany toliary. Itorisy ampakatra ny raharaha eny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena Jean Pierre taorian'ny herisetra nahazo azy teny Ankatso ireo mpitandro filaminana ankasitanana sy nanombebaiko no iantefana izany fitoriana izany raha ny fanazavany. Dia iny ihany koa tompo klasy tompoko vavy no entina mamarana ny fampahalalam-baovao tamin'izao takariva izao. Mankasitraka fianaonao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany mametraka ny veloma ary manao kopantanàna manokana ho an'ireo mpanaraka ny fahitalavitra kolo amin'ny alalan'ny DSTV any Antsiranana ny FM ao to masina ary ny TNTV any Fianarantsoa veloma tompoko. Le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makaneka fitsuni, tungava malaki omni, magasin Baulai. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. Ni fampalalambavao ni rano tamin'ny soka vitre, magasin Baulai, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo.